Tiako fantatry ny vahoaka malagasy zany hoe miasa marina ve io Fanirisoa io ao amin'ny fitsarana, ao amin'ny fitsarana, ao amin'ny ministera ao. Alefanareo ny cœur, alefanareo ny cœur fa mitady isy ino ty izy igafy ny live-tsika. On est en finale, Jojo. On est en finale, ma vie. Je suis trop contente. Le bout de ton rêve, là. Du coup, pour cette dernière semaine, on va aller chez mes parents. Je me suis dit que ce serait cool de revivre un peu Trop bien. toute notre aventure avec eux. J'ai trop hâte. Merci. Ah, ok. Somary alilalina kely a fa manana vaovao ambaranareo be dia be a mikasika ny tsy mety lasa le vidéo fa miramina be a fa alefako eo le vidéo rehefa avy eo mikasika ny trahison nahazo any colonel Patrick na tonga anazy tratra, de ho tantaraiko anareo zavatra anankiroa sa telo zany na de ho tantaraiko anareo rapidement eto a. Ma maman, Za maika hijery Danse mon mari. avec le star avec eux. Et après, mes meilleurs amis depuis des années maintenant et mon grand frère Florent. On est très très fiers de vous, franchement. Vous l'avez mérité, votre place. Bon allez, direction le salon. On y va. Miandriandry kely tsika au moins 150 de alefatsika ny resaka. C'est parti. J'étais stressée là, t'as pas idée. C'est un truc de fou, j'ai l'impression d'avoir le corps qui tremble et tout. C'était fou quand j'ai passé la porte du studio, parce que je l'ai tellement vu à travers l'écran, que je me suis dit, purée, Lefaso ny cœur, lefaso ny cœur a. c'était une chance que la vie m'offrait vraiment un cadeau. Et puis voilà, de découvrir que j'allais faire l'aventure avec Jo, je savais que tu ferais un travail de fou avec moi. Ce soir, ma soeur, j'avais besoin de me confier. Nous, quand on a vu ta première prestation, on était ébahis de ce que tu as fait, mais en même temps, on s'attendait pas à moins. On est tenace et tu le voulais. Alefaso ny cœur a. C'est super beau. Ah, c'est magnifique. Ah, ça, c'est magnifique. La tenue, il est beau, le tableau. Ampahafantariko anareo ohatran'iza marina le Fanirisoa, le Fanirisoa io. Pour tout ça. Tena fitiavan-tanindrazana ve a ny atongavana eo am hanala ny corruption, anadio ny fitsarana marina ve? Ampahafantariko anareo androany izy miaraka amin'ny preuve iza marina izy. Efa nataoko foana izy ty fa mila verimberina. Ampahafantariko anareo hoe iza marina ny olona eo amin'io fitondrana io, iza moa no lohana fitondrana, ninona moa zany ny tena base ny zany ao anatin'izany gouvernement zany. Ny fitsarana aloha ny voalohany indrindra sa io no hainy firenena. Ny fitsarana zany raha mbola maloto, raha mbola feno kolikoly, de tsy mandeha ny firenena. Hitanareo, tsy haiko mampijery anareo an'ity resaka kofalidaya fitoriana, tsy haiko nahoana ny fanaovana anazy satria mivadika zao le izy. Hitanareo, plainte ADM Je suis pas sûre d'avoir un Kofalidaya. soit plus fort que celui-là. On va tous pleurer. Plainte ADM Maurice Daya Kofali. C'est bien de l'avoir amené jusqu'à la finale, mais il me manque encore une marche. Plainte pénale avec constitution de partie civile. Mivadika le izy ngambany aminareo any sa hoe ahoana nanaovana an'ity sa tsy fantatro, tsy de haiko loatra. 5, 6, 7, 8. Jojo ne me lâche pas pour cette finale, mais Jojo ne me lâche jamais. Hitanareo ty le plainte nameny an-Kofalidaya ity. Plainte ty ilay namadiany any colonel Patrick ito. Plainte ito na tonga sy ny marina rehetra ny raisiny colonel Patrick tamin'izy nanana andraikitra directeur ny doléance, de any amin'ny colonel Patrick daholo daholo ny asa ratsy ny fitsarana tantariny Fanirisoa Ernaivo zay ministra ny fitsarana malagasy corrompu any karana sady corrompu amin'ny resaka Ravatomanga, ampiasonana ny vahoaka malagasy hoe mody manenjika an-dRavatomanga, nefa tsy izay ny tena marina fa mody natao ty plainte ty anadiovana an-dRavatomanga, azahoana pouvoir anjakan'ny oligarque. Oligarque natao oligarque dia fikambanana olona vitsivitsy mi-domine ao amin'ny firenenao, ao amin'ny tanindrazanao, mibaiko anao. Dikan'izay saribakoly mika vilam-bava, saribakoly ny gouvernement rehetrarehetra manomboka amin'ny ministra rehetrarehetra rehetra hatrany ambany. Fa ny karana no baiko ny firenentsika, itsika menakavy ny andevon'ny karana. Izy menakavy nahazo trano miliara daholo daholo daholo. Za eto an, na any am-ponja ary Colonel Patrick an, tsy avelako raraka tany an, ny trahison atao tena ry kala, bulldozer vaky pneu ty an, ratsy loha, hozoniko hatrany amin'ny taranako tena, satria za mihitsiny koa niharany, satria tena namadika anah tamin'ny tolona nataoko taty an, nitaingena tena an, natao tena tohatra fiakarana, hozoniko hatramin'ny taranako tena fara mandimby, tsy hanambara venty amin'io fiainana ao Madagasikara io, n'aiza n'aiza tany misy an-tena eran'izao tontolo izao, ho hita tena tsara izay vavako izay. Zao. Zao natao hoe plainte. Izy nanao an'ity. Izy ny présidente ny ADM. En plus, ny siège ny ADM aty andafy a, dia natao ny siège any Madagasikara. Zany natao hoe fraude. Fraude na juriste, fraude na magistrat pourri tsisy ilaina anazy. Alaiko sary izy ity satria vao ni-imprimer-ko vao eo an, dia alefako aminareo ato. Na tsy eo arany an, i Colonel Patrick, fohaziko foana ity zavatra namadihan-tena anazy ity, le Dora tsisy saina ity. Fohaziko foana ity. Tsisy andro maha mahasambatra tena, na hihaingo hatrany an-tampon-doha tena miliara ary tena, apetapetako tena ety ny volamena sy ny vatosoa sy ny safira, tsisy andro hatramin'ny taranako tena. Ataovy ao an-tsain-tena izay. Efa azonay daholo ny adiresin'ny trano villa anankidimy, azonay daholo hoe aiza daholo ny tômôbila rehetra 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 tsara be rehetra rehetra lazain-tena isan'ny fa very reny mipetraka. Azoko daholo, aty aminà daholo izany rehetra rehetra izany. Miomàna, miomàna. Ahonganay. Olona amin'ny kavalina tsy afaka hanongana tena isany, fa ny olona en kavalina miafina noho ny amin'ny fahamarinana ananany eraky ny ray gony. Satria matahotra hamoaka ny marina dia mitsoaka izy. Fa ny olona en cavale tsy afaka hanongana. Fa zay ohatran'izao ny afaka hanongana tena isany eo ry Mika vilam-bava. Voilà. Vita iny zay an, momba an'ity resaka plainte an, nataon'i colonel Patrick ity, nataon'i Ikala Faniry kisoa bulldozer vaky pneu tany à Maurice ity an, nataony amin'ny anaran'i Kôfa Lidaya. Manamarina an'izany ny vocal an'i Raissa fa efa presque un an et demi talohan'ireny nanasorana talohan'ny nialany i Andry Rajoelina ireny dia efa nikononkonen'izy mianakavy ity zavatra ity, efa nikononkonen'izy mianakavy hoe zao ny plan-tsika, atao an'izao, atao Grand Sud, tsy asiana Merina, tsy asiana an'izao, tonga dia atao côté daholo, atao an'izao, atao an'izao, atao an'izao. Zany ny plan-reo re olona, olona raciste, raciste tsy vanona io colonel vilam-bava io. Asa ho aiza ny hava-tenisan'ireo raha hiala eo tenisany? Aiza? Mbola misy ihany milelaka. Anjaranareo no milelaka. Anjaranareo no milelaka. Fa zahay tsy maintsy miady ho an'ny tanindrazanay. Mazava? Opaopao, alaivo daholo ny sary, dia ataovy izay tianareo manerana ny réseaux sociaux gasy, fa tsisy irarahiko an'izany. Je m'en tape royalement. Fa zay miaro ny tanindrazanay hatramin'ny farany. Miaro ny tanindrazanay hatramin'ny farany. Anjakan'ny karana, mafia, anjakan'ny oligarque, dia vongatay sy marionnette fotsiny ry Fanirisoa, ry Daya, ry Siteny a, ry Mika voilam-bava. Vongatay. Miteny fa hoe marionnette-n'i Ravatomanga i Rajoelina, fa tena isany tena pire, tena vongatay, vongatay tena isany. Olitra, olitra hita tena le olitra mihinatay teny reny PRRM Mika Randrianirina, reny ny teny, reny tena, le vilam-bavy ty. Tsy mba maty tay tany tena tamin'ireny hoe colonel Patrick manindrona entreveneuse tena. Izy lazay tena fa ndeha an'ino ty izy, andeha hamono tena. En plus vendrapory daholo. Le drone de lazaina fa andeha drone andeha hamono anazy. Namafisin'le gendarme iny mihitsy izao hoe tsy drone nalefanay iny contrat 2 ans. Amin'ny sécurité le PRRM zany rehefa vendrana le PRRM vilambavy ty le Michael colonel ty vendrana loatra te manitsikitsika olona fotsiny hitazomana any i colonel Patrick fotsiny olona ankavalako andeha hanongana tena zahay zao ny hanongana tena distance mazava. Faharoa manarakaraka an'izany resaka azianina. Inona mahatonga anah resaka azianina? Satria voasambotra any le vazaha. Inona mahatonga anah miteny hoe voasambotra le vazaha a? Jet privé firy nitondra ao Tuléar mba jereo hoe oui ndraso fa jerentsika izay Nirina a. Za tsy ho ela eto ozy izy miantso anareo satria alina be nareo efa 23 heures any aminareo zao. Za koa maika hijery an'ity Danse avec le star ty io satria finale androany donc ataoko aminareo a rapidapide ty zavatra ity. Hitanareo a reto ny reto a preuve nandefasan'ny karana vola tamin'ilay société. Azavaiko aminareo inona le banky aziana. Ny banky aziana dia. Le 36 80, je vous souhaite bien sûr bonne chance à tous. Samuel et Anna, ils ont pas encore dansé. Banky nanaovan'ny karana financement nanaovana an'ireny vary tsinjo ireny. Ireny vary tsinjo ireny a dia ny tompon'andraikitra an'ireny a dia olona tao amin'ny fitondrana teo aloha izay a tsy hiteny an'ity zavatra ity ahako dia hoe hiaro indray hoe io fa miaro an'i Rajoelina, io fa zao, io fa zao. Fantatro ny zavatra teneniko. Io tentative connexion tsy dia misy connexion. Io zavatra io efa noteneniko anareo teto io resaka banky aziana io. Io banky aziana io an, io vazaha io no mandataire an'io banky aziana io. Izany hoe mitaky ny ilay vola any an'ilay karana mandeha 80 millions de dollars, 80 millions de dollars. Dia iza ny ao ambadika? Fanirisoa ny ao ambadika. Fanirisoa mi-bloque an'ilay vola. Izay mahatonga an'io vazaha io anisan'ny samborina lazaina fa hoe manao atteinte à la sûreté de l'Etat. Henoinareo ty ry gendarme, henoinareo ty ry fitsarana, henoinareo ny zavatra lazaiko fa io aza baikoina io Fanirisoa io nareo na ministre ary io fa manaporia ny fitsaranareo sy ny asanareo io vehivavy io. Za dia mahafantatra an'io ADZ, za no teo akaikin'io depuis 2022 jusqu'à izy ni-obtenir an'iny place-ny iny. Fa vehivavy tsy manjary io. Ka nareo mpiasa ny fitsarana ankoatra ny Narindra, procureur Narindra sy procureur ny de la République i Alban, ka nareo mpitsara ka ny tena mianatra tsara hoe nareo juriste mitsangana maha juriste anareo, io chef nareo ataonareo soit disant chef nareo ministre de la justice Fanirisoa Ernaivo io, manaova faire attention nareo amin'io. Fa tsy hoe zao rehetra rehetra zao dia samborina dia tonga dia gadrana atao ohatran'i colonel Patrick a. Tsisy fitsarana, tsisy nininona, tsisy nininona. Tonga dia any Antsefa. Tsy mila ataotao an'izany ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Manao abus de pouvoir ny anaran'izany. Abus de pouvoir. Io rangahy io, io rangahy Guy io, io voasambotra io tsy olon-dratsy io, olona intégré tsara io ao Madagasikara, olona manome asa olona io ao Madagasikara, fa zay noho izy mandataire dia natao a nisamborana anazy a dia natao atteinte à la sûreté de l'Etat. Mitady hevitra zany io rangahy io hoe azahoana anle 80 millions de dollars any amle karana. Zany hoe tsisy idiranle fanjakana teo aloha intsony zany le vola. Marina marina ihany ny zavatra lazaiko eto. Vola io tsisy idi ny reny vary tsinjo reny a. Olona mpitondra. Reo fatin'alika reny le hoe forongony teneninareo reny ny tena base-n'io vary tsinjo io. Zany hoe omen'le filoham-pirenena anazy zany, omeny Rajoelina anazy zany ny budget hoe misy vary tsinjo any. De alain'ireo karana reo tombony. Mbola le i Albertine, le Bertine no mbola procureur général tamin'izay tao ambadikany Ravatomanga. De naodikodin'ireo teo le izy reny hitanareo reny. Après le Bertine de le Mbike Herilaza ny président any no ministre de la Justice, de le Bertine no procureur général. Fa io zavatra io tsy fiarovako oso ndray koa isy iteniteny hoe io fa miara Rajoelina io, fa manao an'izao io, fa zao tsisy idirako, fa zay ny zavatra marina, marina marina ihany. Reo olona ao ambany fitondran-dRajoelina forongondreo no manao an'le zavatra, de mamoaka vola fotsiny izy hoe ok ty, na tsy fantatro ahoana ny aviny zany zavatra zany, fa tsy izy ny tompona andraikitra am'le izy. Mampalahelo ny zavatra ohatra zany, ary zany zavatra zany tsisy resaka hoe io fa po Rajoelina na io fa karamain-dRajoelina, fa marina mila voaka. Mbola andeha io Ambohimalaza io, hitanareo tsara hoe iza ny ambadika io Ambohimalaza io izy. Za tsy miteny an-dRajoelina marina Rajoelina na diso Rajoelina, fa zavatra marina hitako amin'ity banque azianina ty de tsisy Rajoelina ao ambadika ty, fa ry forongony niaraka tamin'ny Ravatomanga. Mizara roa ny Orange am'izao, mizara roa ny Orange tena izy to entiny Rajoelina, ny Orange tsy tena izy ny entiny Ravatomanga. De reo hitanareo amin'ny fitondranareo ao daholo reo, tazomy zareo reo, raha tianareo fantatry zany zavatra zany. Zao fanontaniana apetrako amindry ty ry Fanirisoa: taiza ny onandry io Guy io? Tao an-tranon'izy? Avereno mémoire andry. Tsy tantara zavatra betsaka, fa manaraka ny tantara zavatra betsaka mikasika an'izay zavatra zay, fa zavatra tena mamofady ny zavatra nresahandria tao an-tran'olona mikasika an'io Guy io sy mikasika andreo karanareo zay karana efa nanaovandry deal tamin'ity resaka banque azianina ty. Ity vola ty ity io 3 000 973 euros fotsiny payenareo, 3 000 973 euros fotsiny payenareo amin'ny 80 millions, 80 millions de dollars. Vola zany, vola zany. De io vola io no takiny io vazaha io Guy io ex militaire io de bloqué nkala Fanirisoa satria efa nahazo deal tany Ankaran kala Fanirisoa i bloqué azy tsy andoavana le vola le banque azianina zay izy io. Ho tantaraiko amin'ny manaraka eto le izy hoe tao an-tranon'izy indri ny tantara za zavatra zany, de eno aty apotsofoko misy enregistrement atao amina. Donc petratsara indrindrika la Fanirisoa fa aza potehandry ny firenenay. Ny fitsarana no mampandeha firenena voalohany indrindra, ny tribunal, ny fitsarana ho tonga eo ndry anapory ny firenenay jusqu'à ndry voahozongoziko jusqu'à maintenant. Avy amin'ny fanozongozonako andry ny atombohan'io zavatra io jusqu'à zao mihozongozona ohatran'izao sy ny fisamboranareo en Gen Z. Za ataonareo dondrona, za ataonareo bipolaire, za ataonareo adala, je m'en fiche complètement, fa za zao vainqueur, nareo zao voahozongozonako. Tanareo raha ataonareo io, voahozongozoko nareo. Amin'ny tsy manjary ataonareo firenena. Grâce à leur qualité et performance légendaires. Des outils pour ceux qui, comme vous, travaillent avec Fa mipotrandry raha mafy miaingo ndry miaingo tampondondrika hatrany am-paladia avec Louboutin, avec un rehetrarehetra, tout est marque atampondroka hatrany am-paladia, fa tu es pourri, pourri, pourri à l'intérieur de toi. Tsisy raha manjary, pourri fo, pourri, tsisy fo vehivavy, tsisy fo mandefitra. Zazavavy kely dokotera zazakely reny Gen Z reny sambosamborindry amy tsisy dikany. Atteinte à la sûreté de l'État, atteinte à la sûreté de l'État. Hitandry za rery de efa mahozongozona ny gouvernement rehetrarehetra, za rery fiera am'izany satria marinako marina ihany avy amindry. Nefa zany hoe nefa nampitandrina e, fa nampitandrina ndry ndry ny tena anao hoe fais-moi confiance tahina ozy izy ndry. À cette heure là, à 23 heures à Madagascar, je capture 653 vues, 653 vues, presque 700 nareo mijery anahy. Merci beaucoup. Illuminez votre soirée en regardant votre divertissement avec Shark Rio Glow, le masque LED qui révèle l'éclat de votre Mbola ho resahako anareo reny resaka Cour de compte reny Cour de compte reny a. Mampalahelo zavatra misy ambomboarinareo en chiffre reny Cour de compte reny. Eto a, marina ihany zay ficondamnenareo a ny olona, ny président teo aloha. Je m'en fiche, condamneo izy am'izay hitanareo fa marina ihany. Iza ny ambadiky reny Cour de compte a élevé be reny? Rehefa marina ihany, alefaso eto ny marina anareo. Aiza ho ny tiana reavy sy mivady nitondra miliara ntsoka? Aiza un tel nanao détournement, nanao bois de rose? Rehefa marina ihany, rehefa anisy ny olona rehetrarehetra nareo, asivo marina ihany fa za de vatolampy ampiandizandry ako Fanirisoa na apprécie-andry compte fake, plus de 20 000 compte fake ary a. Moi, je m'en fous. Fanaratsiana tsy michange nininona ty amina zany. Est revenu pour soutenir les copains. Évidemment, Vahoaka malagasy, tsy ataonareo ohatran'io. finaliste, vous le savez. Ho aonganay eo nareo, tadidio zay zavatra zay. Samuel et Anna. Mille fois pire ko nataony Rajoelina ny zavatra nareo, mille fois pire. Et Emma. En plus, ny olona tazominareo ny tena fosika tam'le izy fa tsy Rajoelina. Eto tsika mahita anazy. Deuxième danse. Iza ny tao ambadika ny Ambomalaza nareo menakavy? Ny tao ambadiky ny Ambomalaza idéstabilisena fitondran-dRajoelina, profitena fa hoe izy tsy tianareo, tsy tian'olona, tsy tian'izan'izy. Aleo hivoaka ny marina ary vahoaka malagasy. Tsy ça veut rien dire za mieno hoe miaro an'izany Rajoelina zany. Moi, je m'en fous momba zany, tsy fantatro hoe aiza zany na aiza. Pour le moment, retour à la compétition. Fa zany zava-misy. Rehefa tady ny marina, vahoaka malagasy, tsy ampiatsarana velatsy de aleo hivoaka ny marina, tsisy anavahana hoe izy tiana hoe a io mbola miaro an-dRajoelina. Fantatry nareo fa tsy tia an-dRajoelina, fa mbola be de be ny olona tia an-dRajoelina. Ahoana io procureur Narindra sy io Alban io mbola tazominy kalatsovana io ihany? Misy dikany io vola teneniko anareo a, 3 000 973 euros io, 3 000 973 euros a no paye-ndreo tam'le banque asiana ao anatiny 80 millions milliards ireny. Resaka mikerlaza nataony raha isa enregistrement reny le ozy izy hoe farafakely nozy izy amendra isa 1 million nareo de mivoky nareo. Fa am'izao fotoana izao, bloqueny io mandataire ny banque asiana io, de io samborony io hoe lazainy fa manao atteinte à la sûreté de l'État. Mieno ianareo farany anakory gendarmerie zay efa tsinitsy niavindreo nareo a amin'ny militaire rosiana atakalondreo nareo ataonareo ahoana vahoaka malagasy ry tafika malagasy? Tsinitsy niaviny sy teny Daya, Fanirisoa, Imika vilambavy nareo amin'ny mercenaire amy rusiana. Aizy nareo am'izany zavatra zany? Tazominareo any amy bureau anareo any ny olona à l'atteinte à la sûreté de l'État, samborinareo, piégenareo. Là, c'est famille en or ce soir, hein. C'est plutôt fait avec les stars. Exactement, c'est la tribune gagnée du 700 nareo a, presque 750 nareo a. Les retrouvailles avec toute votre famille qui sont venus vous voir pendant vos répétitions cette semaine pour vous donner. Presque 750 nareo manaraka ana. Et juste après, ils vont danser. En 23 heures à Madagascar. Merci beaucoup. Un freestyle. Bien sûr, comme tous les couples pour cette. Za hitanareo io a. Ce sera un medley, on en reparlera. C'est parti. Olona déterminé za hitanareo io. En direct. Hainareo ny dikan'izany olona déterminé zany? Sady olona loyal, olona tsy fetsara velatsy. Mais la vérité J'ai d'abord vu l'humoriste avant de voir le danseur. Tsy azo tsinitsiniavana. Marina ihany, niza makala, niza tsy tia aniza, marina ihany. Avoay io ny tiana realy sy ny vadiny tondra miliara be tamin'ny Rajaonarimampianina, tonga de nahazo place satria avy any amin'ny sud. Antel naraparany resaka bois de rose, tsisy tsy niteny anazy fa tanatin'ity Facebook ty izy milaza hitory anahy ty andafy miandry tena ary Antel maraparany za nga matahotra tena na hitory anahy tena avoakako daholo reny capture d'écran miteniteny tena ato reny hoe io nanao bois de rose, preuve hitantsika io. Za mba mianatra intimidé, tsy aty aminany intimidation a, tsy mandaitra aminazy zany intimidation zany fa hiarany lalàna zany intimidation zany. Polisy aty mihitsy miteny anao hoe tohizo ny fanehoan-kevitra anao, tohizo ny famoahanao marina. Ny s'est présenté za hoe za lanceur d'alerte anaty Facebook. A fait la plus grande amélioration. Continuez à vous publier aussi zareo, vous avez le droit, mais vous êtes en France et moi, je suis là, je suis toujours là. Tsy possible nareo intimider ana zany hoa, tsy possible, impossible zany. Na raha tsy nareo traizatraiza makorelina zao, patati patata, moi, je m'en fiche. Ny important ana dia hainy Malagasy la vérité amin'ny fireneny zay ny important amiko. Tsy ho andevozonareo oligarque reo karahanareo zay koa ny tonga eo nareo jiaby karana oligarque reo, dégage nareo. C'est au Palais des Glaces. Eh ouais. Ah là là. Je te fais visiter. Ia zay io banque aziana io zay ny antony isamborana n'iny vazaha iny. Ça me manque, hein, tout ça. Am'izay fa Nirisoa mihitsy manome a Je suis content qu'on ait pu manome baiko andreo io. Depuis la semaine 1, ils ont toujours été présents pour moi, de ma prof de français à ma mère, mes petits-neveux à ma tante. Ny frère Michael nanagadrana ny frère ny Mika con io, colonel io vilambava io a ny antony nanagadrana, anisan'ny antony nanagadrana ny Raisa koa a dia ananan-dRaisa vola be ny rahalahany io colonel io. Or le colonel tena isan'ny menakavy ane, tena olona mafia sy tsovanina sy mpangalatra daholo e, ary escroc e. Pour moi, tu as déjà gagné en arrivant en finale. Tu es bien plus qu'un Io trano tena 30 milliards io a zany ho akan'io, zany ho akan'io. Alaiko io trano 30 milliards io de omeko ny vahoaka malagasy. Évidemment. Mais surtout de Dieu. Zany ho akan'io, dorako io raha ohatra dorako. Andana indray, ataovy ty, ataovy ty ndana indray, ndana indray a alaivo ny extrait an'ity vidéo ty hoe dorany Tahina ny trano 30 milliards. Ho dorako io rehefa tsy azoko. Mais en fin de compte, à l'intérieur, t'es Mieritreritra hoe io avitany zany, ok, la tendresse on va voir. qui est toujours là. Vola malagasy io. De toi. Et surtout, Arena malagasy io, volamena malagasy io, malagasy natao hipetraka amin'ny taniny fa tsy karana manao ampimamba ny malagasy. Moi, ça me touche énormément. Je vous remercie tous. Je vous remercie tous d'être venus. Je suis quelqu'un de très pudique avec mes émotions. Très Zany marina an'io. Mais je suis très très Ho teneniko anareo tato hoe c'est tous. ahoana nalalako an'io zavatra io. Ho teneniko anareo a rapitso taraiky be tsika zao satria zao mbola hiteny a hoe iza no dévoiler secret ny nahitana natratrarana ny colonel Patrick. Rapitso miverina am'le banque aziana amin'ny tantara hoe tao an-tranony izy Fanirisoa ny resaka an'io banque aziana io mifanenan'io io vazaha io ary io vazaha io ary tonga de mireconnaître an'izay zavatra zay. Ho teneniko eto la vérité na iza farany iza tezitra satria vahoaka malagasy 30 millions a no enjeu an'ity zavatra ity. Za tsy mila tenitenena izaniza hoe aza tenena kia zao fianakaviana iny, moi, je m'en fous royalement. Za mijery ny 30 millions malagasy fa tsy mijery individuel. Zay mitantara zavatra ty anahy de miassume satria le tantara amin'ny firenena fa tsy an'olona tokana. Zay momba ny iza no nafantarany na iza natratrarana any colonel Patrick. Nasiako vidéo fa mirama be le vidéo fa mety ho hitanareo raha maraina. Misy atao hoe misy hoe ankizy hoe tsy lavy miasa en colonel Patrick. Miangavy anareo fianakaviana na vadin'ny colonel Patrick a hiditra na MP anamarina ty zavatra ty hoe oui, nisy an'izay marina. Anonyme le izy, tsy fantatry ny olona nandefa le izy a fa ohatran'izao le tantara. Be dia be ny zavatra tiako lazaina andreo oligarque reo a grave reo oligarque reo mamono antsika a mitady anandevo antsika de mitady marionnette foana ho atao amin'ny fanjakana io hoe am'izay miodina foana ny volamena antsika. Zahay raha tonga eo tsy mainaiky atao tenisany marionnette. Ary mbola veriko ihany, tsy haiko ny aferany Ravatomanga na Rajoelina momba ny zavatra rehetrarehetra, fa ny eto aloha ny haiko a tsy Rajoelina ny tompony vary nanao aferana vary mora, tsy Rajoelina nanao any Cour de compte, tsy Rajoelina. Reny tsoka taty andafy reny daholo ny ao ambadika, Rasoa Maromaka sy ry Auguste Andriamananoro reny navelany tsoka librement reny, efa nanao deal tamikala Fanirisoa manne manne io. Ry be molotry reny reny mbola miampy an'i Lanto Rakotomanga. Tokony nareo nge tokony ho misaina e! Fa isaky ny miteny eto zany za an, za tsy hakahala olona wa! Raha nisy olona tsy tiako dia zany Rajoelina zany fa là moi j'ai su la vérité, j'ai su la vérité là actuellement donc il faut que je parle. Tsy maintsy teneniko mihitsy ka! 100 763 nareo. Ela be an saky tena ity zavatra ity fa nataon'Andriamanitra nangina aloha mba hahitako ny tena marina. Zako ve ny président a? Omeko vola nareo hoe ty ny budget hitahiana ty fa misy investissement ohatran'izao zao zao, misy projet ohatran'izao, hanao hoe hividy moto 50 isa ny fivondronana ho an'ny mpiasa fivondronana. Ameko anareo chèque ity ary vola. Tsy moto pour no vidinareo fa anaovanareo business le izy. De le filoham-pirenena za ve no omenareo tsiny? Aza ataotao aty aminà a! De miteny aho zay. Aza ataotao aty aminà a! Ah ben voilà, toute la famille arrive. On va pouvoir y aller avec Jean-Marc qui est très ému après cette danse comme nous. Ohatran'izany. Ohatra, ah! Zay mba mila vola fa zay hanao lalana. Amena vola ity ny lalana. Tsy lalana natao a! Fa mividy trano aty andafy ry Rasoarimarimaka sy ry Bemolotra sy ry iza sy ry iza. Dia le président za ve nandeha omenareo tsiny? Tu les fais tous les jours, mais je sais que cette aventure t'a changé. T'es un plus meilleur mec. Fafako mihitsy ka ataony commentaire ka. Na ny anao ara fafako dia ianao koa avy eo bloqueko koa ianao rehefa avy eo. Inona moa mody tsy tiana indray Rajoelina sy forongony? Tiako izy. Ah dia ahoana? Inona ny problème anao? Andana indray ara ny ataovy capture ty vidéo ty dia ataovy hoe io fa miaraka amin'i Rajoelina. Moi je m'en fous. Miala eo fotsiny nareo mianakavy dia vita. Miala eo fa mambotry firenena. Zay. Donc a, rahampitso tsika mijery an'izay zavatra izay. Rehefa avy eo nareo bloqueko ka. Bloqueko nareo fa nareo anie afaka manao andevoko ato foana aloha manaraka anah e. Haingana ary andevo a. Haingana ary andevom-pitondrana andevon-dry Mika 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 vilambava olitra olitra mihinatay. Zao fa ndeha le resaka colonel Patrick a, misy anaran'olona hoe Tsilavy a, akaiky an'i colonel Patrick. Io Tsilavy io a, cousin an'ilay gendarme antsoina hoe Faneva miasa ao Fiadanana. Io Faneva io a, manana cousin koa izy a, zany hoe i Tsilavy sy Faneva mpi-cousin. Fa le Faneva koa manana cousin hafa tsy haiko hoe avy amin'ny mama sa avy amin'ny dadany a, ato ambadika, miasa tao amin'ny colonel Patrick, zay natokisan'i colonel Patrick. De io Faneva io gendarme ao Fiadanana io, voay ianao eto, voay ianao eto raha mafy a, dia manaova dementir raha tsy ianao ry Faneva miasa ao Fiadanana. Gendarme miasa ao Fiadanana dia Miteny an'ilay tsy lavo foana hoe andao alaintsika ny 50 tapitrisa ny colonel ny fanjakana dia amena pression le cousin miasa atokisan'ny colonel Patrick miasa ao aminy hoe hody atao tifirina amin'ny basy ianao dia mody atao hoe maty dia avy eo Ataontsika hoe atoronao hoe aiza no misy an'i colonel Patrick dia alaintsika ny 50 millions, 50 mille, 50 mille millions d'ariary izy teo. Dia zay ry fianakaviany colonel Patrick ny zavatra misy a, voarayako vao eo zay manao vidéo fa mbola mirama be. Zay ny zavatra misy. Mametraka ny colonel Patrick en danger zany zavatra zany satria nahoana? Matoa izy en cavale dia misy an'ilay fahamarinana tsy tokony aseho dia zay no nahatonga anazy niafina. Donc rahampitso tsika. Rahampitso nareo mety mahita an'izay vidéo zay rahampitso dia ho hitanareo tsara fa ny olona akaiky anareo ihany mamadika anareo dia mila mitandrina. Dia ho an'ilay olona compte vorondolo reo le mihinatay reo a, le compte vorondolo mihinatay le voakarama mika olitra sy bulldozer makorelina sy ry Dayako Faly mpikarama an'adiny mafia oligarque sy ry Siteny Docker. Dia ataovy milentika ao anatin'ny sain-tenisany fa rehefa tonga eo zahay dia hafa Colonel Patrick. Tsy tokony ho tratra tenisany izy a, fa mpamadika anazy ny akaiky anazy teo ihany. Mazava? Zay fa misaotra naharitra neno hatramin'ny farany dia rahampitso indray a, bloqueko tenisany ry andevoko tato.